Fitiavana ho amintsika rehetra anie ny famindram-po sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Manohy izao fiaraha-mivavaka maraina izao isika amin'ity alarobia faha 12n'ny volana jona 2024 ity. Ataovy eo ambany masontsika ny Salamo faha 143, andininy faha 7 hatramin'ny faha 12. Salamo faha 143, andininy faha 7 hatramin'ny faha 12. Mitsangàna ry havana, derao ny Tompo Andriamanitsika. Hoy ny mpanao salamo amin'ny anaran'ny Tompo, Faingàna hamaly ahy Jehovah ô, fa reraka ny fanahiko. Aza manafina ny tavanao amiko, fandrao ho tahaka izay midina any am-pasana aho. Ampandreneso ny famindram-ponao aho nony maraina, fa Ianao no itokiako, ampahalalao ahy izay lalana tokony halehako, fa aminao no ananganako ny fanahiko. Jehovah ô, vonjeo amin'ny fahavaloko aho, ao aminao no iereko. Ampianaro hanao ny sitraponao aho, fa Ianao no Andriamanitro, aoka ny fanahinao tsara no hitarihanao ahy amin'ny tany marina. Noho ny anaranao, Jehovah ô, velomy aho araka ny fahamarinanao, avohay ny fanahiko ho afaka amin'ny fahoriana. Ary araka ny famindram-ponao, fongory ny fahavaloko, ka aringano izay rehetra mampahory ny fanahiko, fa mpanomponao aho. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, indreto izahay, nofohazinao tamin'ny torimasonay, ary indrindra notairinao tsy ho tafandrimandry ny amin'ny fanompoana izay efa nanekena Ianao. Nanafaingana ny dianay ho tonga eto Ianao, ary tsy manafina ny tavanao aminay. Mifanatrika aminao ilay feno fahamasinana sy be voninahitra izahay, dia mahita ny heloka amam-pahadisoanay, ny faharatsianay, ary dia mitalaho ny famelan-keloka avy aminao, ny famindram-po vaovao indray. Aza avelana ho ringana ny fanahinay, ary velomy ao amin'i Jesoa Kristy Zanakao izahay. Arovy, Tompo ô, ny fahafantaranay sy ny fahalalanay Anao, ka raha handroso amin'ny famakiana ny Soratra Masina izahay, dia hialoha avy amin'ny Fanahinao Masina izany, hampahiratra ny masonay raha hamaky, hanokatra ny sofinay mba handre, ary hamoha ny varavaran'ny fonay, hampanjary ny Teny ho fiainanay. Dia mitenena ary ry Tompo fa vonon-kihaino izahay mpanomponao. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ny Ohabolana toko faha 22 andininy faha 17 hatramin'ny faha 23. Manaraka ny vakinteny amin'ny anaran'ny Tompo isika. Atongilano ny sofinao ka henoy ny tenin'ny hendry, ary ampitandremo ny fahalalako ny fonao. Fa mahafinaritra raha voatahirinao an-kibonao izany, ka aoka samy ho eo amin'ny molotrao. Ianao dia ianao no ampahafantariko izany, mba hitokianao amin'i Jehovah. Tsy efa nanoratra zava-tsoa ho anao va aho, izay misy hevitra tsara sy fahalalana, mba hampahafantariko ny fahamarinan'ny teny mahatoky ianao, sy hahazoanao teny holazaina amin'izay naniraka anao? Aza manosihosy ny malahelo, saingy malahelo izy, ary aza dia manifakifa ny ory eo am-bavahady, fa Jehovah anie ka hisolo vava azy amin'ny adiny, ary hanimba ny ain'izay manimba azy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ny anjara mofonainantsika amin'izao alarobia izao ry havana dia izay efa novakiana tamintsika araka ny Testamenta Taloha ny alahady lasa teo. Bokin'ny Ohabolana. izay itarihan'ny Fanahy Masina antsika mba handray ireo torohevitra samihafa mampahendry ary mitarika antsika amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Fahatahorana an'Andriamanitra manefy antsika ho amin'ny fahendrena. Fa araka izay lohahevitry ny perikopa amin'izao volana jona izao dia indreto toromarika anankitelo na fampaherezana anankitelo ampahafantarin'izao anjara mofon'aina izao antsika Fiangonana fa miaro antsika ny Tompo. Ny voalohany, ampandianin'Andriamanitra amin'ny fahendreny ianao. Ampandianin'Andriamanitra amin'ny fahendreny ianao ho fiarovana anao. Ny faharoa, omen'Andriamanitra toky ianao ho fiarovana anao. Ary ny fahatelo, tadiavin'Andriamanitra ny rariny ho anao, ho mariky ny fiarovany anao. Ampandehanin'Andriamanitra amin'ny fahendreny ianao, ho fiarovana anao. Ny andininy faha-17 sy ny faha-18, rehefa namaky izany andinin-tsoratra masina izany isika dia mahita fiantsoan'Andriamanitra ny olony mba hanongilan-tsofina amin'ny teniny. Atongilano ny sofinao, henoy ny tenin'ny hendry. Ampitandremo ny fahalalako ny fonao. Ampandehanin'Andriamanitra amin'ny fahendreny ny olony mba ho fiarovana azy. Fahendrena dia tolo-tsaina, fahazavan-tsaina. Fahendrena koa ny hoe fahendianana amin'ny fahitsiana. Izany ry havana no fiarovana an'i Solomona sy ny fanjakany tamin'ny andro nanjakan'i Solomona. Ny fahendrena nomen'Andriamanitra azy. Ny fahendrena omen'Andriamanitra antsika dia ny Teniny. Ao amin'ny Soratra Masina Andriamanitra no manolo-tsaina antsika. Ao amin'ny Soratra Masina Andriamanitra no manome fahendrena antsika. Ny olona mandrakariva dia mihaino ny tenany. Fa indraindray koa dia mihaino ny manodidina azy izy, fa tsy mba mihaino an'Andriamanitra ka tsy manana fahendrena, tsy mahita ny fahendrena andehanana, dia tonga lavo, potraka eo amin'ny fiainana izy. Misy koa olona rehefa mandeha amin'izay saim-patany fa tsy mba mihaino ny tenin'Andriamanitra dia miteny hoe samy ho faty ihany fa dia henoy ihany ny henoin'ny olona, ataovy ny fanaon'ny olona, mandehana amin'ny falehan'ny olona. Fa Andriamanitra dia mampandeha antsika amin'ny fahendreny. Henoy ny torolalana omen'Andriamanitra, araho ny fitsipika araka ny Tenin'Andriamanitra, asio fitsipika araka an'Andriamanitra, andehano araka ny fahendren'Andriamanitra ny lalam-piainanao. Ry havana malala, tsy mbola misy olona nanenina nandeha am-pahendrena. Ny latsa-nenina matetika dia ny olona nanara-po tamin'ny ditra. Tsarovy fa manan-kolazaina aminao mandrakariva Andriamanitra ho toromarika entinao miaina am-pahendrena. Mandehana am-pahendrena fa fiarovana ho anao izany. Ny faharoa omen'Andriamanitra toky ianao ho fiarovana ho anao. Ao amin'ny Soratra Masina dia ahitantsika teny miverimberina hoe aza matahotra, aza manahy, aza mierikerika foana. Maro ny olona no milamin-tsaina satria nahavita fiantohana ny fahasalamany, fiantohana ny fiainany manontolo ka raha maty izy dia misy zavatra efa mipetrapetraka any. Fiantohana ny loza dia matoky izy milamina ny fiainany. Fa mihoatra noho izany, Andriamanitra dia manome toky. Eo amin'ny andininy faha-19 hatramin'ny faha-21. Amin'ny anaran'ny Tompo, ianao dia ianao no ampifantariko izany mba hitokianao amin'i Jehovah. Tsy efa nanohatra zava-tsoa ho anao va aho, izay misy hevitra tsara sy fahalalana? Mba hahafantariko ny fahamarinan'ny teny mahatoky Ianao sy hahazoanao teny holazaina amin'izay naniraka Anao. Manome toky ny Tompo ary teny mahatoky no natolony ho antsika. Manome toky. Tsy toky mivadibadika izany fa antoka azo ianteherana tsara. Ny iantsoana antsika dia hoe mihoatra an'ireo fiantohana izay mety ataonao amin'ny fiainanao andavanandro, mihoatra noho ny fametrahanao fitokisana amin'ny vadinao na amin'ny zanakao izay mitsinjo anao amin'ny fahanterana, dia tsarovy mandrakariva fa Andriamanitra manome toky anao ho fiarovana anao. Matokia an'Andriamanitra, efa miantoka anao Izy. Izany no fiarovany anao tsy ny amin'ny andavanandrom-piainanao ihany fa ny hoavinao indrindra indrindra koa ao Aminy. Izy no miantoka izany, Izy no mihazona izany eo am-pelatanany. Ny fahatelo, tadiavin'Andriamanitra ny rariny ho anao ho fiarovana anao. Ny andininy faha-22 hatramin'ny faha-23 dia milaza indrindra ny amin'ny fomban'Andriamanitra sy ny fiombonan'Andriamanitra amin'ireo mahantra sy malahelo, ireo nakifika sy voahilika. Miombona amin'ny karazan'olona toy izany Andriamanitra. Miombona amin'ny voahilika sy nakifika ny Tompo. Mihevitra izay iharan'ny tsy rariny Tompo. Heverin'Andriamanitra ireny. Indraindray eo amin'ny fiarahamonina dia mieritreritra ny olona hoe ny manam-pahefana no hanome rariny ho azy. Kanjo izay nantenain-kanirina indray no mampivandravandra, manapatra ny fahefana. Indraindray dia mitady fiarovana tokoa ny malahelo, ny mahantra, ny iharan'ny tsy rariny, fa diso adiresy izy. Andriamanitra ry havana dia manambara fa miombona amin'izay voahosihosy sy voahifika, voahilika. Aza adinoina, miombona amin'izay mahavoa anao Andriamanitra. Inona ny fahavoazanao? Tsarovy fa miady ny rariny ho anao Andriamanitra, ho fiarovana ho anao amin'ny adinao isan'andro, amin'ny adinao eny amin'ny fitsarana, Miady ny rariny ho anao Andriamanitra. Izany ny fiarovan'Andriamanitra ry havana. Mizora amin'ny fahendrena fa fiarovana ny lalantsika izany. Matokia ny Tompo fa mihazona ny antoka rehetra amin'ny fiainantsika Izy. Ary tsarovy fa miady ny rariny ho an'izay voahirika sy trantry ny tsindry hazolena koa Andriamanitra. Amen. Hivavaka isika. Voajerinao amin'ny antsipiriany, Andriamanitra ô, ny lalanay, ary apetrakao eo alohanay, mba ho fanilon'ny tongotray sy ho fahazavana ny lalanay, ny tenim-pahendrena avy Aminao, ny Soratra Masina, ireo toriteny sy fampianarana samihafa, mba ho fiarovana anay tsy ho lavo, ary hiarovana ho anay tsy ho amin'ny fahaverezana. Misaotra Anao koa izahay noho izay nanambaranao taminay fa Ianao no toky ho anay, azo antoka amin'ny fotoana rehetra. Miaro anay Ianao ary efa tsara antoka raha toa ka misy fahavoazana manjo anay. Efa afaka matoky Anao izahay hatramin'ny fahafatesana sy ny ao ambadiky ny fahafatesana aza, efa vitanao antoka tao amin'i Jesoa Kristy maty sy nitsangana tamin'ny maty. Matoky Anao izahay Andriamanitra. Misaotra fa miandany amin'izay voahosihosy sy iharan'ny tsy rariny ary ahilika sy akifika Ianao. Indreto izahay. Dia mandroso eo ambany tana-maherinao. Tompo ô, arovy ny rariny ho anay eo amin'ny sehatry ny asanay andavanandro, arovy ny rariny ho anay eo amin'izay ilofosanay amin'ny fianarana, arovy ny rariny ho an'ny mpiara-belona aminay izay tratry ny tsindry hazolena, ireo iharan'ny fanosihosena. Dia Ianao Tompo no hiditra an-tsehatra. Ary indrindra hameno fanantenana ny olona mitady ho kivy amin'izao fiainana izao fa Andriamanitra tsy mba manadino ny rariny ho azy ianao. Omeo rariny ary ny tsy salama, ireo manana olana, ireo tra-pahoriana, ireo manan-draharaha eny amin'ny fitsarana. Omeo rariny ity firenena ity, ampanjakao eto izany. Izao tontolo izao izay noharianao, azony amin'ny tanan'ny famindramponao mba ho tonga amin'ny fibebahana dia azony rariny ao amin'i Jesoa Kristy mba hovonjena. Ny Fiangonanao Andriamanitra ô, tononina eo ambany tanam-pahasoavanao. Ampaherezo mba tena hitoetra eo molony tokoa ny fahendrena ho zaraina amin'izao tontolo izao mbola feno ditra sy faniavana eo antrehanao Andriamanitra. Indreo ny asan'ny Fiangonana eto amin'ity fitandremana ity, fantatrao ny zavatra rehetra ry Tompo, io ny tilikambo, Ianao no hanamarina ny teninao fa miasa foana ny mpanao ny trano raha tsy Jehovah no manao izany. Ao ireo olana samihafa mahazo ny kristiana eto amin'ity fitandremana ity, ny olana iombonanay koa dia Ianao Tompo no hanome rariny ho an'ny Fiangonana. Ary izao izahay raha hiatrika ny andavanandrom-piainanay, indreo tsy nafeninay taminao ny fandaharam-potoananay. Rantsano izay tsy araka ny sitraponao ary ampandihano mba ho fampanehoana ny voninahitrao ny ankasitrahanao. Ho vitanay ho fijoroana vavolombelona izany ary handraisanay mandrakariva fitahiana ara-drariny avy Aminao. Tompo ô atambatray ny vavakay amin'ilay nampianarin'i Jesoa manao hoe, Rainay izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny eny an-danitra. Omeo anay anio izay nasahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mitsangàna ry havana, ny fanekem-pinoana laharana voalohany no iarahantsika manonona. Mino an'Andriamanitra Ray Tsitoha Mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an'i Jesoa Kristy Zanany Lahitokana Tompontsika, izay notorotoroina tamin'ny Fanahy Masina, naterak'i Maria Virjiny, nijaly nanapak'i Pontio Pilato, Nohomboana tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nihidina tany amin'ny fiainan-tsy hita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra Ray Tsitoha, avy any havia nitsara ny velona sy ny maty. Mino ny Fanahy Masina aho, Fiangonana masina manerana izao tontolo izao, fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, fitsanganan'ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ho tanteraka aminareo ny tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Tompo. Aza matahotra ianao fa efa nanavotra anao Aho, ary aza mierikerika foana fa Izaho no Andriamanitrao. Mitantana anao amin'ny tanana ankavanan'ny fahamarinako Aho. Mandehana amin'ny fifalian'ny Tompontsika. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.